Malaka be zany ny fivezivezena amin'iny sisin-dranomasina iny zany. Ao Maroantsetra fotsiny zao a, misy toerana 15 a, azon'ny sambo madinika iantsonana, tsisy douane zany, mipetraka eo de eo de tairina avy eo ry zalahy de mifindra kely ao ambadimbadika zao de lasa tsy hita zany le izy zany. Ka na inona na inona zany ny ezaka ataon'ny fanjakana amin'io zavatra io, ka raha mbola tsy mipetraka zay douane le ezaka tena que je mets entre guillemets, za aloha tsy mino misy ezaka e, fa raha tsy mipetraka zay douane zay zany de zava-poana ihany zay, mandringa zany zay. Mety hisy akony amin'ny ady amin'le fandrobana ny andramena ve ny fametrahana an'izy io? Misy akony satria raha vao ny foanana io vao miha koa ny roborobo ny fanondramana andramena, donc zany misy akony zany, fa raha miverina zany izy zany tokony hihena ihany koa zany izy io satria mba misy mpanara-maso, eny fa na de tsy hanao à 100% izy zany a, fa mba misy aloha hiaingàna. Am'izao fotoana zany a, tato amin'ny tafaran'ny volana septambra, ny tambajotra lampona manokana aloha de tsy naheno intsony hoe misy sambo vaventy ary manao embarquement, fa na zany na tsy zany ara, izay hoe mangina zay zany tsy midika akory hoe tsisy le izy. Ny fanaovana azy zany a, manodidina ny fety ho avy ty zao ny krismasy, taom-baovao, sao de tsika zany mangina zany a, de taitra tampoka ry zareo a, de manao zay tokony manao zay ataony a, de nefa tsika tsy miomana am'izay zavatra zay zany, de zay koa zany ny antony anairana eto zany a, fotoana zao fanaovana azy zany a, ka tokony miomankomana zany ny namana rehetrarehetra zany am'izay ady zay zany. Ny zava-nisy koa zany a, tamin'ny septambra iny ihany zay a, nisy ekipa tonga tany a, namita iraka avy aty fanjakana foibe hono, naka an'le andramena nigiazana tao Varantabe, raha tsy diso ny fitadidiako 325 rondins nalaina tao a. Ny PV natao tam'izay zany dia hoentina Tamatavy a, ka ampidirina amin'ny tobin-jandaro avy eo Maroantsetra zany dia ampiditra amin'ny tobin-jandaro. Le toby anefa tsy nifahita mazava hoe tobin-jandaro aiza Tamatavy no asiana an'le izy, fa de lasa le izy. Ary ny nahavahina tam'le izy zany a, ny olona rehetrarehetra niatrika an'io embarquement sy ny comptage, ny PV de comptage zay anananay a, de tsy nisy nanana cachet, afa-tsy ny commune ihany zany mba nisy cachet tao, fa solontenan'ny district tsy manana cachet, solontenan'ny rano sy ny ala, ny solontenan'ny forêt tsy nanana cachet, ny zareo ny mpanao iraka lasa teo moa tsy figuré tao anatin'le izy mihitsy ny anarany, le olona naka an'le izy. Ka izay zavatra zay zany de anaovanay antso avo eto aminareo eto zany hoe izy io zany a efa voatapaka, fa mba tokony hisy kosa zany ny anjaran'le faritra ny alany. De ny tao Mananara moa zany namaly ny tao zany de tsy azo ny tao raha ny vaovao azonay. Tao Arantabe niezaka namaly ihany ny fokonolona moa zany, fa somary enjakenjana zany ny fampitahorana tao zany, de farany lasany zareo ihany zany le izy.